Araka ny raha antsika mahalala moa zany fa nisy ny fandavana ny filatsahako fidina ny filoha Marc Ravalomanana dia ao anatin'ny liste ny atokotiko Madagasikara dia voarazan'ny lalàna ihany koa fa nanana 770 ora zay eo anivon'ny atokotiko Madagasikara nanolona an'izay candidat ho ben'ny tanàna zay dia nitanterahana androany ny fametrahana ny dossier ahafahana manana an'izay candidat ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra zay dia rehefa nandinika moa zany ny bureau politika nivory hoe iza ny fanapahan-kevitra ho raisitsika ho candidat ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra miaraka amin'ny solombavambahoaka ary nitenenina natao amin'ny nisafidianana ny candidat hoe afaka hiatrika ny candidat dia voasafidy moa zany ny candidat ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra ho an'ny atokotiko Madagasikara dia Andriamatoa Tojo Ravalomanana. Tamin'ny lahady ny fantatra le nanekena le filazana hoe tsy afaka mirotsaka ny filoha Ravalomanana. Zay atokotiko Madagasikara tena antoko farany manara-dalàna indrindra reto Madagasikara. Na dia fantatra tamin'ny lahady ary zany dia tsy napetraka mialoha satria raha araka ny lalàna dia tokony notifiena aloha zany zahay hoe tsy afaka mirotsaka ny candidat anareo. Dia à partir n'iny notification iny manana 48 heures zay ahafahana mandefa candidat vaovao dia tamin'ny afakomaly zay vao notifie dia tapitra androany zay fahafahana mandefa candidat zay ao anatin'ny fepitaona. Tête de liste ny miova dia nisy conseiller anankiray niova ihany koa tao anatiny satria fantatra moa hoe filoha Ravalomanana natonga anazy tao anatin'ny liste rehefa tsy afaka latsaka ny filoha Ravalomanana dia manana safidy izy misintona ny candidature dia soloina candidat hafa.